Mbola tsara antsika jiaby. Ankasitrahana manaraka ny météo eto amin'ny televiziona malagasy. Raha vizavizaintsika kely ny tamin'iny herinandro lasa iny dia nanomboka alarobia, lakamisy, zoma, sabotsy, alahady dia saika nahazo orana tandrifindrahona arahi-kotroka foana, indrindra ny faritra avaratra andrefana sy ny faritry ny afovoantany ary ny tany amin'iny atsimo atsinanana iny. Mbola hitohy hisitraka an'izay hatrany ireo faritra ireo amin'ity herinandro ho avy ity, satria mbola ao anatin'ny lohataona isika dia manao volon'androm-pahavaratra tanteraka ny herinandro. Ny mampiavaka kely ihany koa aza dia any amin'iny reny faritra avo ireny toa an'Ankaratra dia mety ahitantsika havandra. Ho an'ity herinandro ity dia efa mivonona izany ianareo izay voakasik'izay. Ny mamaritra ny toetry ny androntsika dia saika alizay malefaka tsy marin-toerana no mandrafitra izany eran'i Madagasikara. Aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy sy manelanelana ny Morombe sy Mananjary dia somary mafimafy ny fitsokan'ny rivotra dia ampitandremina izany ianareo mpanjono sy mpampiasa ny ranomasina mba hisorohana ny loza vokatr'izay. Ny mety ho toetry ny androntsika rahampitso vao maraina dia azo orana tandrifindrahona ny aty amin'ny faritra atsimon'ny afovoantany, atsimo andrefan'ny afovoantany aty dia mahazo andian-javona vao maraina ny any Alaotra Mangoro any, malomaloka kely ny aty amin'ny Melaky sy ny faritry ny afovoantany sisa ary ny aty amin'ny tapany afovoan'ny atsinanana aty, dia ny amin'ny tapany atsimo kosa dia mibaliaka vao maraina ny masoandro. Sisan'izay saika hifandimbindimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ny tolakandro sy amin'ny takariva dia hanomboka hipoitra tsikelikely ny orana tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Hitantsika izany any amin'ny manodidina an'Analalava any, toy izany ihany koa ny aty amin'ny tapany avaratry ny afovoantany ary ny any amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany sy ny faritra atsimo atsinanana any. Mahazo kely ihany koa ny any amin'iny Miandrivazo iny dia azo avandra ny any Antsirabe any dia efa mampitandrina sy mampiomana antsika sahady izany izahay. Ny any amin'ny tapany atsimo dia saika hisitraka masoandro be lohataona hatrany dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ireo faritra sisa. Raha ny vinan'ny maripana dia somary manevokevoka, mafana ny andro. Ny ambany indrindra izao hitantsika any Vakinankaratra 15 degré celsius. Mananika ny 24 degré celsius kosa ny ambany indrindra any amin'iny Nosy Be Sambirano iny. Ny vinan'ny ambony indrindra indray raha ny maripana no resahana dia eo amin'ny 33 degré celsius eo any amin'ny Diana, aty Maevatanàna, ny any Amelakiany sy ny aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana aty. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany eo amin'ny 28 degré celsius eo ho eo. Ho an'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara sy nosy manodidina antsika ireto indray ary dia any Parisy, Milan, Comores hibaliaka ny masoandro. Any Johannesburg sy Maurice hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Hanorana ny any Nairobi ary tamin'ny herinandro lasa teo ihany koa tany tena oram-be mihitsy dia ny any Bangkok sy Seychelles. Dia azo orana tandrifin-drahona mety hiarahi-kotroka. Dia ny masoandrontsika ho an'ny rahampitso dia miposaka amin'ny 5 ora sy 22 minitra ary hilentika any amin'ny 6 ora latsaka 12 minitra any. Dia mirary herinandro feno hafaliana ho antsika tsirairay avy indray. Veloma daholo tompoko.